tetikasa Afrika Milk dia mitondra fanavaozana eo amin'ny lafiny ara-teknika sy eo amin'ny lafiny rafi-panangonana ronono. Miara-miasa amin'ny mpanodina ronono anankiroa ny tetikasa amin'ny alalan'ny plateforme d'innovation de tiers na vovonana fanavaozana amin'ny fanangonana ronono. Tamin'ny alalan'io rafitra io a no nahafahana namolavola ireo drafitr'asa ho tanterahana mandritra ny taona izay iasany tetikasa. Ny orinasa Sokole no anisany misitraka ny fiaramiasa niaraka tamin'ny tetikasa Afrika Milk. Raha tsy ahivina dia ny taona 1920 no nanomboka ny fametrahana io rafitra vaovao io. Ny rafi-panangonana ronono Sokole a dia anisan'ireo izay efa mipetrapetraka sy milamina tsara atao anatin'ny telo zoron'ny famokarany ronono malagasy. Amin'ny ankapobeny a ny ronono dia angonina eno anivon'ny point de collecte na ireo toby fanangonana ronono madinika avy eo aterina any anivon'ireo centre de collecte na ireo mpanangana vaventy a ary io farany a no manatitra izany any anivon'ny orinasa Sokole. Tsara ny manamarika fa misy lohahevitra telo a izay nivolavolaina sy niarahana napaka teo andivon'ny mpikambana ao anatin'ny rafitra pilina dia ny kalitao sy ny fahadiovan'ny ronono a, faharoa resaka fitaovana ary fahatelo farany a dia ny sakafon'omby. Raha itsika atao anatin'ity orona tsara ity a ny teboka voalohany ao anatin'ireo a lohahevitra anankitelo ireo a dia mahakasika ny kalitao a sy ny fahadiovan'ny ronono. Eny anivon'ny mpiompy a sy ny anivon'ireo a mpanangana madinika no tena ahitana kalitao a ratsy kokoa raha mitaha amin'ny fenitra izay apetraky ny orinasa Sokole. Mba hahafahana manatsara izany kalitao ny ronono izany a dia nisy ny fampiofanana amin'ny resaka fomba fiterena ho an'ny mpiompy io a sy ny fanatsarana ny fitaovana izay fampiasa sy fikirakirana amin'ny ronono. Ny andihany voalohany dia nitotosaina atao malaza Betafo, mpiompy manodidina amin'ny 80 nahazo fampiofanana sy fitaovana vaovao amin'ny fiterena sy ny fitaterana ronono. Rehefa hita fanazoana vokatra tsara io andihany voalohany io teo amin'ny kalitaon'ny ronono a dia noizahana naaparitaka tamin'ny rafi-panangonana tao ambano sy tao ambobary izay misy mpiompy 70% sy mpanangony ronono madinika 7 notanterahana teo anivon'ny tompo fanangonana ronono sy ny mpiompy anankiray a ny fampiofanana makasika ny fiterena ronono. Ireto avy a ireo fitaovana ilaina makasika ny fiterena ronono a dia ao ny soa plastika sy soa vita amin'ny vy a, ny zinga, ny lamba famahona miaraka amin'ny savony a ary ny fanafody a izay fanalana ny bibikely. Voalohany a de ny fitaovana fiterena, izany hoe ny fitaovana fiterena zany a de tokony hadio lalandava de izay mihitsy ny hitondrana anareo an'reto fitaovana reto zany hoe tena hoe ho ampiasainareo a amin'ny fiterena monja fiterena irery any zany. Vonona daholo aloha fitaovana hiterena le hoe vonona sady madio a no maina maina tsara araka ny hitantsika zao afa-tsy misy fa misy rano ihany angamba tsy possible hoe maina satria misy rano zay izy de lena ao a rano madio ihany anasantsika azy a vonona daholo fitaovana zay vao miroso amin'ny famatoronaomby a de manasa tanana rehefa vofatotra le omby vofafa tsara le nonomby a de tsiritika tsirairay avy le lohan'olonomby anakefatra reny a arina iny fa tsy atao anaty zinga iny fa mazotiny zany amin'ny akapobe any iroso amin'ny fiterena nonombyomby tsika de sasana amin'ny savony sy rano aloha ny vatanonomby afana amin'ny lamba madio ny lohan'omby rehefa hitery de rehefa mitery a asorirana ny zinga fa tsy azo atao ambanin'ny tanana satria mitsonika eo le rano maloto vita zay ny fiterena de sasana di tsara indray ny nonony de fafana amin'ny lamba de asiana fanafody. Taorian'ny fampiofanana izay natao a teo anivon'ny mpiompy a sy teo anivon'ny tompo fanangonana ronono a dia nisy ny fanaraha-maso nataon'ny teknisianina sy ny avy ao amin'ny tetikasa ary narahana tombana niaraka tamin'ireo mpanangona madinika sy vaventy.
Ny zavatra hita taorian'ny fanaraha-maso de maro ny mpiompy nanaraka ireo teknika vaovao mahakasika ny fiterena ronono. Ny mpanagona ronono dia nilaza ihany koa fa mahomby ny fampiasana fitaovana vaovao amin'ny fitaterana ronono fa rehefa fahavaratra no manano sarotra ny mpiompy izany satria mety ho very ny ronono. Ny zava-dehibe hita ihany koa dia mitombo ny isan'ny mpiompy izay manaritra ronono any amin'ireo tompo fanangonana ronono izay ny sitraka io fampiofanana sy fampitaovana avy amin'ny tetikasa io. Hitantsika teo ary tamin'ny alalan'ity orona tsara fanadidiana ity ny fampiofanana mahakasika ny fanatsarana ny kalitaon'ny ronono ary indroantsika fa ireo mpiompy sy ny mpanagona dia noetrany izany ezaka amin'ny fanatsarana ny kalitao izany. Mankasitraka tompoko.